Izay mafaly an'Andriamanitra no atao hoy ny zanaky ny pastera Heritiana. Romitra ny devoly satria maro ireo olona vonona niala tamin'ny fahotana sy ny fahazaran-dratsy tetsy amin'ny coliseum. Tsy izay mafaly olona no atao fa izay mafaly an'Andriamanitra sy ny lanitra manontolo. Raha misy mpanota iray izay mibebaka dia misy fifaliana lehibe ao an-danitra ao, misaotra ny tompo fa tsy mpanota iray no nibebaka fa maro tamin'ny ireo olona eo aloha ireo. Rehefa faly Andriamanitra dia faly izahay. Merci Jésus azavariana mandoto fo mifalia fa nandresy Jesosy ary courage dada. Mission accomplie hoy izy raha nanao ny fanambarana. Fampidirana ihany moa izay fa mialohan'ny hidirantsika amin'ny tena votoatindresaka dia mbola toy ny mahazatra foana abonneny chaîne-natsika asio j'aime ny video noho ny farany dia apetraho ihany koa ny commentaire. Ndeha ary ataontsika izany fanaovana abonnement chaîne izany mialohan'ny hirisoantsika amin'ny votoatindresaka izay ataontsika. Ndao ary tompoko lahy, ndao ary tompoko vavy. Ny dirantsika voalohany dia anisan'ny vaovao mafaly moa ity vaovao anankiray ity, ny hoe tsy misy vola aloha ny fampidirana mpianatra. Tsy andoavam-bola ny fampidirana mpianatra eny amin'ny sekolim-panjakana amin'ny ity taom-pianarana 4 sy 5 ity, hoy ny ministry ny fanabeazam-pirenena. Miankina amin'ny fanapahan-kevitry iarahany ray aman-dreny manapaka araka ny lamina misy ao amin'ilay sekoly no mety hampandoavana vola azy, toy ny vina hanitatra sekoly ary hividy table banc hanakarama maître fram. Izany moa ny vaovao nisy, izany ny vaovao mafaly izay nivoaka sy niparitaka koa dia ampahafantarina ianareo rehetra ato anatin'ity chaîne ity mba hatonga anareo tsy ho tara ny zavatra rehetra sy tsy ho tara ireo rehetra izay mandalo. Ho any ireo fianakaviana tena marefo sy sahirana ihany koa dia azo atao ny misoratra anarana eny amin'ny fokon-tany ho an'ireo izay mbola tsy tafiditra an-tsekoly. Ny sefo fokon-tany no manamarina izany ary manatitra ny lisitra eny amin'ny sekolim-panjakana EPP, CG ary lycée. Nohony zany dia tsy maintsy raisy ny sekolim-panjakana araka ny fahafahany mandray izy ireo ka anjarany lehibe ny Sisco no mandamina ny isa mety moatra na ambany. Tsy tokony mandoa fandraisana anjara araka izany ireo ray aman-dreny izay tafiditra anatin'ny lisitra manana ankizy marefo sy sahirana. Izany moa ny zava-misy koa dia mizara foana ny ataonay ato anatin'ity chaîne ity. Ndeha ary isika hiresaka zavatra manaraka indray izay tokony ho lazaina sy ireo rehetra izay azo lazaina. Ity anankiray ity moa dia resaka ady amin'ny kolikoly eny Ivato. Nametrahana masiovohy manokany bianco eny amin'ny seranam-piaramanidina iraisam-pirenena Ivato izay isokatra tsy ho ela. Voalaza fa handray ireo fitarenana rehetra mahakasika ireo trangana kolikoly miseho eny amin'ny seranam-piaramanidina ity masiovohy ity. Vaovao tsara moa izany satria raha tsy misy ny kolokolo dia ho sambatra tokoa ny fahamarinana. Ino moa ny mikasika ny seranam-piaramanidina any Ivato, fandeha ary isika hiresaka kely ny mikasika ny tao alampaty telogony hita tao anaty ala. Ny tolakandro ny alahady teo no nisy olona natsikagitra gony miisa 3 misy toalampaty tao anaty ala tany Sandrasaty, komina Reralina tsara tanàna Ifanadiana. Rehefa nosavaina ireo gony ireo dia toalandava 520 isa sy toalampohy 420 isa no hita tao anatiny. Natolotra ny zandara any antoerana ireo toalampaty ireo taorian'ny fizahana ary efa mitony fanadahadiana ny mombamomba azy ireo. Izany moa ny zavatra izay navoaka ny ministeran'ny foloalindahy koa dia zarainay aminareo ato satria ny zavatra rehetra mandalo dia tokony ho zaraina amin'ny vahoaka malagasy ary ny vaovao rehetra dia tokony ampahafantarina ny vahoaka malagasy mba hatonga isika rehetra aharaka ny zava-misy ary aharaka ny vaovao izay mandalo rehetrarehetra tsy ankanavaka. Rehefa voaresaka sy voalaza ary moa ny resaka tao alampaty izay, ndeha ary isika hiditra kely amin'iny Ambovombe Androy iny. Anisan'ny vaovao mahoraka moa ity vaovao anankiray ity, resaka vola very moa izy ity, very vola 530 sy 300 tapitrisa ariary ny banky iray any Ambovombe. Banky iray any Ambovombe Androy no nametraka fitoriana tany amin'ny mpitandro ny filaminana mahakasika ny fahaverezana vola mitentina 530 sy 300 tapitrisa ariary izay napetraka tao anatin'ny coffre
offre. Voalaza fa efa misy ny olona ahiahina sy anaovana fikarohana amin'izao. Izany moa ny zavatra izay navoaka ny gazetiko koa dia lazainay foana satria anisan'ny zavatra tena mahoraka izany ao anatin'ny Facebook. Voalaza ihany koa moa ny mikasika ny tranga any Ambovimbe Androy fandeha risika hiresaka kely ny mikasika ny mpanakanto Ambondrona. Izany mpanakanto Ambondrona izany moa dia anisan'ny mpanao kanto izay tena fantadaza ao Antananarivo ary manana ny lazany sy manana ny mahizy azy. Hilasantsika moa ity zavatra mikasika any Ambondrona ity. Manohana ny ankizy sahirana sy marefo koa nitarika Ambondrona. Hiona amin'ny mpankafy azy nitarika Ambondrona amin'ny 27 septambra izao eny amin'ny Coliseum Antsonjombe. Hito amin'ny fagatra maro hatrany Allemagne izany Tour 2024 izany. Ankoatran'ny mampanakanto azy ireo dia manana tetikasa mitsinjo ny fiarahamonina koa nitarika. Efa natombony ny taona 2024 ny tetikasa arabe hijerena ny ankizy sahirana sy marefo. Misy ny hetsika nanokanan'izy ireo tahirim-bola avy amin'ny fidiram-bola azo nitarika sy iarahany amin'ny mpiara-mombonantoka. Nambarany Beranto fa nahatratra 520 tapitrisa ariary ny vola voaangona. Izany moa ny mikasika nitarika Ambondrona koa dia lazainay satria anisan'ny zavatra tena mahafaly izany, anisan'ny zavatra izay tena mahafinaritra ihany koa. Ny zavatra toy izany dia mendrika tehaka ary mendrika fankasitrahana, nohon' izany dia tsy hay ny tsy saotra nitarika Ambondrona satria mahay mitsinjo ny mpiarabelona ary mahay mitsinjo ireo marefo mpiray tanindrazana aminy. Iny ihany koa moa ny mikasika nitarika Ambondrona fandeha risika hiresaka indray ny mikasika train urbaine. Hiasa amin'ny taona 2024 ny train urbaine. Mahery ny 700 ny asa no efa vita amin'izao fotoana izao ary tsy maintsy vita amin'ny fiafaran'ity taona ity izany. Kasaina hiasa amin'ny taona 2024 kosa ity train urbaine ity araka ny nambaran'ny ministry ny fitaterana sy ny famantarana ny toetrandro. Vaovao mahafaly moa izay, vaovao mahafinaritra izay, koa dia tsy hay koa ny tsy hankasitraka ny fitondram-panjakana izay taritiny Andriamatoa Filoha Andry Nirina Rajoelina. So thank you President, thank you so much, thank you great deal because ianao dia tena tia vahoaka malagasy. Ndeha risika hilaza zavatra hafa indray izay vaovao malaza sy vaovao misongadina ihany koa. Any Fianarantsoa moa ity zavatra anankiray ity, ho vita ny volana Oktobra izao ny Coliseum ao Fianarantsoa faharoa ao a Madagasikara. Efa vita ny 70 isanjato an'io Coliseum io izay mazaka mpijery hatramin'ny 2 alina ary hisy fefy sy loge artistique. Izany moa ny vaovao mahafaly any Fianarantsoa koa dia lazaina ihany koa be dia be moa ny vaovao mahafaly sy ny zavatra mahafinaritra ao a Madagasikara. Nohon' izany dia isaorana daholo ireo rehetra izay tokony isaorana. Raha vantany vao miresaka an'izany Madagasikara izany isika dia be dia be ny toerana izay mahafinaritra ao amin'io nosy io. Nohon' izany dia mahafaly anay no mampafantatra anareo ity sary hitantsika ity dia any amin'ny parc national de la Bain de Bal moa ity koa dia zarena atso dia Mislina. Ny valan-javaboary national ny Bain de Bal dia manana harena ara-boajanahary tsy manam-paharoa, ahitana karazana biby mampinono miisa 30 ka anisan'izany ny karazana gidro 4, totozy 4, biby mpireby 2 ary biby iray manampy fehezan-kibony. Misy karazana biby lava miisa 730 ary karazam-borona miisa 220 ka ny 5 amin'ireo dia vorona anaty rano. Ny hamaranantsika tanteraka ity video anankiray ity dia sary mahafinaritra avy any amin'ny Lalatina. Ity sary hitantsika ity moa dia anisan'ny sary izay navokany ary ny hafatra izay nomeny moa ny hoe ny paoziko handeha hamarana fialan-tsasatra fa maika hanao zanadrazana. Mahereza daholo isika hoy izy, making up for lost time, thanks God for everything, blessed beyond measure, enjoying life. Izany moa ny hafatra izay nomeny ity ramatoa ity koa dia zarainay ity sary mahafinaritra avy any aminy ity. Veloma daholo ianareo fa tapitra hatreko ny video antsika anankiray ity fa amin'ny manaraka indray isika no manao ny misimisi. Veloma tompoko lahy, veloma tompoko vavy amin'ny manaraka indray eo.